Ampanajana toko klasy toko vavy no hitondrana ny araba ato anatiny ity fandarana manokana ity iresaka manodidina ny fampiofanana isika ao anatiny izy ny 30 minitra manaraka eto nasaina manokana momba izany andre matoa ireo ny fulgence izay mpampianatra teny anglisy sady coach en développement personnel ihany koa miarabanao ireo ny fulgence. Miaraba ny andre matoa Abrahama, miaraba antsika rehetrarehetra koa any an-tokantrano any. Madaraka tsy tapaka an'izao fandara manokana iarahany eto amin'ny TV Plus foana. La clé de la réussite efa nisy ny andehany voalohany izy io ny lakle ny fahombiazana ireo ny fulgence karakaraina tetsy amin'ny CCSK ny tena nisy akony be tao anatin'ny teto Antananarivo mahakasika an'izy iny aiza ho aiza ny andehany manaraka ary nanahoana ny akony tamin'ny andehany voalohany teo. Eto aloha zany dia isoroka avy hatrany ny olona zay nandray anjara tamin'ny tamin'ireny seminaira mahakasika an'izany antsoina hoe lakile ny fahombiazana. Fa nyroanay moa zany nanao an'izy iny ary hita tokoa fa maro ny lina mba te halala koa ihina marina nataon'ny ranona, nataon'ny rakoto, nataon'ny rabe, natonga azy tafita. Ary isoroko ihany koa ny tamin'ireny fotoany ireny ny invitenay tamin'izany naneho an'izay zavatra hoe zao marina ny tokony atao raha te ho tafita. Ary eto moa zany misy foana ny miantso anah, reo olona nanatrika an'io seminaira io zany dia miantso anah reny fulgence, mety ve zao zavatra ataoko zao, hoe ahoana ny zavatra ataoko momba an'ity, mety ve ity? Ary eto zany avy dia manao raha ohatra hoe rehefa natao ny fanandramana an'iny zavatra iny ary zay natonga anah misaotra eto, tena maro tokoa zany ny olona te ho tafita ary tsy ampy ny olona manome hevitra azy, ny ray aman-dreny tsy afaka nome hevitra azy, ny olona manan-karena koa moa sarotra dondonina loatra hoe zafady patron mba omeo hevitra fa ako mba hanangana botika ohatrany ianao, sarotra be zany. Ary dikan'izay zany lasa ohatrany hoe mety mihitsy ny nanaovana an'iny zavatra iny ahafahan'ny olona koa mba mamela be loatra hoe izao ny zavatra tiako atao, mety ve nefa za tsy tianao an'ity, za tsy avara-pianarana. Ny akony iny zavatra iny aloha zany mbola mitohy aty amin'ity androany ity ary zay mahatonga anah amin'ity hoe ity tsy ajanoko satria anisan'ny fomba anankiray ahafahako manampy ny malagasy zany ny fampahafantarana ny malagasy hoe lakileny zany antsoina hoe fampandrosoana sy ny fahombiazana, indrindrindrina moa zany hoe ho an'ny tenany manokana, ho an'ny tenantsika tsirairay manokana zany dia mila fantarinao hoe inona marina ny tokony ataonao ary mbola maro ny miantso hatramin'izao amin'le izy hoe inona toy ny zavatra iny. Ary zay toy ny zay mihitsy mahatonga anahy miakatra eto androany miaraka miresaka aminao eto hoe ahoana sy ahoana amin'izay nametrahantsika azo. Tonga de tsiditsika ety ambolohany aloha fa amin'ny larobia sabotsy moa izy io 27 sabotsy 27 juillet ho avy zao no taterahana etsy amin'ny live hôtel manomboka amin'ny roa de misy ny fidirana faharoa amin'ny efatra indray zany tsara patsevina antsika aloha zany amin'ny 27 juillet tsy amin'ny live hôtel aiza hoe zany mahakasika ny fisoratana anarana alohan'ny tena hidirantsika hoe inona tena antony anaovana an'le anatrehana an'le fiofanana ao amin'ny live hôtel Andavamamba. Misy hoe hôtel live hôtel, live hôtel ao Andavamamba ao manomboka amin'ny roa izy io amin'ilay 27 juillet zao zay anasana antsika rehetrarehetra satria hoy izy izaho hoe ny fahombiazana dia mamela trasy izy io, mamela faritra zany hoe nandalo teto ny succès ny fahombiazana dia nandalo teto ny olona nahantra rehetrarehetra zany hoe samy mamela trasy zany io. Dia hoy izy izaho hoe amin'io 27 io nafahatsika mamakafaka miaraka nanjanaka nareo mbola hoe raisika klasy de troisième izy fa tokony homanina dia an'izao izy hoe inona ny antony andehanana any ampianarana dia inona ny tokony ataony, movy afaka irehireha hiankina amin'ny ray aman-dreny foana izy. Ohatraohatran'izay zany ny zavatra horesahana, ny toetsaina no resahana amin'io, movy ny toetsaina ny mampanan-karena sa le vola omeny ray aman-dreny na koa ny poka miliara na hazo miliara anao, dia iny ve no mampitombo an'la vola sa le toetsaina ny entina mampitombo an'la vola? Zay zany resahana amin'io, ny fampiasam-bola sy ny toetsaina entina mampiasa an'la vola. Hifantoka kokoa any amina resaka fampitombona ny vola eo am-pelatanana na ihany koa famoronana ny tsy misy mihitsy ny ao anatin'izy ity. Ny fantaniko manaraka reo ny fulgence resaka clé de la réussite isika inona avy zany mahatonga an'le hoe clé de la réussite, inona avy ny outil ampiasaina atongavana any amin'izay ny la clé ny fahombiazana
na koa lakle ny fomba tao raha te ho tafita tsy amin'ny fianarana ihany fa miresaka rabola ho anahy manokana dia ny antsoina hoe fahombiazana koa succès de tsy mipetraka fotsiny amin'ny zavatra raiky nanankiray nataonao ohatra hoe te ho afaka baka anao na te hana maîtrise ianao de azonao le maîtrise tsy ampy zany étape anankiray zay fa ny indépendance financière zany no tena zay fahaliova tena rabola izay no antsoina hoe fahombiazana amiko dikan'izay zany zay lakle zay misy io miexiste io hoe fa manina ny olo anankiray mahantra de manina ny olo anankiray pauvre manankarena riche manina ny olo anankiray tsy afaka mamatsy ny tenany na manome ny tenany zavatra tokony ilaina amin'ny fiainana izy fa tena limite tanteraka hoe hatreto ihany ny fahefana mividy ananana de manina ny olo anankiray tena mandany mihitsy izy naninina izy de tsy laniny ny eo ampelatanany zany natsoina hoe fampitahana hoe ny anankiray manana lakle ny anankiray tsy manana mihitsy zany ko hoe ny anankiray ny mahita lalana mivoaka fa ny anankiray dia enferme zany ao anatin'ny rindrina anakefatra izy gadra izy ary esclave mihitsy zany izy tsy hainy mihitsy mivoaka ao anatiny io ka izay lakle zay aloha zany io mihitsy le hoe ampianarina amin'io 27 juillet io hoe inona marina ny tokony atao raha tena te ho tafita ny voalohany aloha raha omeko santinany tsika de ny toetsaina misy karazany telo ny olona brahma misy karazany telo ny olona ty ambonin'ny tany tsy zany no nanao fanadiadinana io fa io de nysoratany tom robert mpanoratra daolo zany napoleon hill hoe misy karazany telo ny olona misy ny olona mahay mieritreritra mahay mandinika zany hoe ny zavatra eritreretinyretraretra de mitondra fahombiazana raisika tamin'izany 1800 talohan'ny guerre mondiale tany de efa nandiniky ny olo amboatra fiara aho raisintsika mercedes benz tamin'ny 1800 tany mercedes benz na i henry ford le mamboatra n'ity ford ty de nieritreritra hoe ahoana na fako mamboatra fiara zany hoe nandinika zany izay le karazan'olo anankiray mandinika de zay zavatra eritreretiny de mivoaka lasa azo tsapahitanana lasa objet fa tsy hoe hoe manjavona fotsiny eny tsy misy dikany zay olona zay nefa tsy mitaky diplôma nefa zay tsy mitaky diplôma ny fahaizana mandinika fa ny fafantarako azy ary ny zavatra nampianaran'ireo olona businessman na entrepreneur mpandrara namorona ny ordinatera ohatra ny hoe bill gates namorona ny facebook zay ampiasain'izao tontolo zao am'izao fotoana zao de mametra tsy mila diplôma io ary jereo tsara fa tsy manana diplôma reo olonareo fa reo olonareo dia manana nanaraka ny lalana nandalovan'ny olona efa manan-karena hatramin'izay hoe ina nampanan-karena ny mercedes benz monsieur benz zany inona nampanan-karena ny henry ford tompony ford inona nataony ireo olona rehetrarehetra ireo zany hoe nisy lalana andalovana zany le fahaizana mieritreritra zany io ianarana zany ny mieritreritra ampitomboana isan'andro le capacité le fahafahana mieritreritra amin'ny alala ny fakanao tahaka sy ny fijerehanao ny olona efa tafita hoe inona ny lalana andalovany ity olona ity natonga azy ohatran'izao zay zany le anankiray de anako olona faharoa zany le olona mihevitra fa mahay intellectuel intelo zany olona tena hoe avara-pianaranaranga grave be a tena tsika doktera mihitsika nefa tsy mitondra impact tsisy fiatraikany amin'ny fifaripiainany lay fahaizana diplôma nanany zay le tenaniko teo hoe raha iverina am'le teniko tamin'ny voalohany teo hoe le fahombiazana na koa hoe succès de ny anaha l'indépendance le fahaliovatena arabola hoe io anao fa raha niafy ianao taloha niaritra mafy ianao nianatra teny amin'ny campus ianao na sakafo hoanina za tsy misy tsy tokony rehefa manana maîtrise kosa anao tsy tokony mbola hiaritra ihany fa tokony hamiretrety aminao la hoe io le diplôma anao maîtrise ianao fa miaina tsara ianao ampy tsara miaina amin'inona moa zany manana ampiampo izy ny baiboly en abondance zay zavatra zay tokony izy kanefa io olona faharoa io milaza fa intelligent milaza fa diplôma baka plus za hoe baka plus 10 fa rehefa omena azy le andraikitra tsy hitanao le fiatraikany de misy moa ny olona fahatelo zay mahantry indrindra satria ty olona faharoa ty le middle class zany hoe classe moyenne zany izy fa ny farany farany indrindra le pauvre aleo ny mato zay eritreritra io zavatra io mila fantarina zay zao zany aloha de mino ao fa voakasiky ny dedolo ny olona rehetrarehetra za zao miakatra eto mandany fotoana miaraka aminao
Ouiz nul la ouais, tu as levé mon avatar, tu sais, il y a nos débats de téléphone, la réinfulgence. Non, réinfulgence, mais on a un objectif. Il y a un objectif, il y a un temps que vous voulez. De nous, ni fitiava nantitandrazaneti, de amnalalan fizarana, ni kirze haïno, am nul la fatatno, zaizan contribution, andrasana, am ni citoyen rétérite de Madagascar, oui. René Filson, c'est le malade, un MacBook. C'est ça, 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 c'est ni firenena nakray manefoef ny olona manef panefoef de nandalo amlala nola nakray fa panefoef tamizany fotoan'izay raha te handroso Madagasikara de mila mandalo mijery ny fanaondro firenena mandroso zany hoe eto zany makataka fe zany resahany makataka mintsy izy imitation mintsy izy ny imitation ne ka tsy voatery makany ampianarana zay zany mampiavaka anazy hoe ny fananakarena ne ka tsy voatery makany ampianarana ary misy mihitsy mpandara manakarena nanoratra boky milaza fa ny fakanisany ampianarana dia arinaky zay ndray zao ny raisonnement hoe zany anatra tany ampianarana hoe tsy fa tsy nampianarana mitady vola aho fa nampianarana aho hiasa amina orinasa nampianarana aho hikalkul hanao kajikajy ny volan'ny patron nampianarana aho hiankina ka ho izy ny patron hoe ampiakariko indray ny promo ampiakariko ambony ianao ataoko DG ianao na ataoko an'izao ianao dia miakatra ny karama dia faly aho satria nahazo plasina ambony zay ny zavatra nampianarana ampianarana hoe ahoana ny fitantanana orinasa tsy ny fitantanana orinasa anao no nampianarana tsy fikalkulevany volanao no nampianarana tsy ny fitadiavanao vola mba hahatonga anao haleo tena arabola ny nampianarany ireo mpampianatsyireo fa ny zavatra afanao miankina any amin'olona zay moa teneniko teo hoe tsika zao voanahazo fahaleovantena nakalaza an'izay voateo hoe se feno sivy amin'ny 50 taona ny fahaleovantena ny malagasy ny firenena malagasy ho anahy manokana move tena mipetraka ny ainatsika ve le fahaleovantena move tena hitantsika baribary nous sommes indépendants we are independent sa politique fotsiny izy hoe imagination fotsiny izy hoe vous êtes indépendant fa rehefa mitady vola anao makaty amiko manahotra aneny ao an-trano zany hoe minera le zaza de lasa majeur de hoe ah tatatata za majeur dika zay ve manana moyen izy afahany ma misitraka na migoka an'izay la indépendance zay move nomena azy la intelligence hoe zao ny faza zao nantsoina hoe olona indépendant move ample le qualité mamaritra fa indépendant ny olona anakiray na indépendant ny firenena anakiray move afaka feno le qualité fa manambola ny olona anakiray sa hoe rehefa mahavidy pizza isaky weekend ho an'ny fianakaviana izy na afaka mirevy isaky ny zoma izy de hoe indépendant arabola ohatraohatra an'izay zany no zavatra mila ianarany zavatra teneniko zao zao zavatra ny anarako le izy ya ny tanjona ao anatin'ity fampifanana ity zany ampafantatra ny olona amin'ny hoe tsy afaka tsy voatery miaingy amina manana vola be foana anao sa fa afaka mampitombo fa afaka miaingy amin'ny tsy misy toetsainao mihitsiny toetsaina marina mihitsy zay amin'io seminaire le 27 juillet ao amin'ilay voately io dia ny fametrahana ny valeranao hoe ianao no lakile voalohany hoe anao no tompona andraikitra voalohany amin'ny antsoina hoe fahombiazana zay tokony ho azonao raisintsika ary hoe papanao mamanao mahantra de dikan'izay zany papanao sy mamanao aloha zany de efa tsy manana an'izay qualité hahatonga anao ho lasa milliardaira na ho lasa mpanefefo satria papanao sy mamanao dadabenao zay mahantra ary zay mihitsy mahatonga andreo mpanoratra milaza hoe ny harena de héréditaire izy io zany hoe lovaina avy any amin'ny ray aman-dreny makaty amin'ny taranaka ny antony ny olona zanak'n'olona mpanankarena dia ampianariny la mpanankarena foana hoe zao na mpanankarena ry anaka ny mahantra inona ny zavatra eno isan'andro tsisy vary eo de ana mianatra rehefa tsy anatra anka mijanona fa tsy anao ndray no zany zany zay zavatra avy zay le lova avy any amin'nyray aman-dreny makaty dika zay zany amin'n'io 27 io de ny fampafantarany olo anankiray hoe izy no tompona andraikitra voalohany amin'ny fampandrosoana na fahombiazana ho an'ny tenany tsisy idiran'ny papa maman na pauvre papa anao na pauvre mamanao na dadabenao moa vao miaka trop
za miteny aminao ny fahafantaranao na fanatonanao ny olo anankiray zay manana hevitra hoe inona ny tokony atao ahafahana mampandroso, zay no lakile voalohany. Zany hoe milalana an'le olona zany la curiosité lina izy hoe za leo nyity miafy lava ty ovina zany ianao vo ijanona hiafy ka hisitraka hoe wow it's beautiful, wow zany ka fiainana, ka omenao tsiny ny olona rehefa mandeha miaina, omenao tsiny ny olona rehefa makany Egypta, omenao tsiny ny olona rehefa makao amin'ny Carlton, omenao tsiny ny olona hoe reto de tena tsy mijery satria fe zarana mahantra. Non, aza omenao tsiny ny olona fa misy antony raha matoa izy mahatsapa hoe miaina ny fiainana izy nisy ezaka nataony aho, tsisy zavatra gratuit zany tompoko, tsisy zavatra gratuit zany. Dikan'izay zany amin'io 27 io dia ho fampahafantarana ho an'olona lina, satria i zavatra resahako ty koa dia natao ho an'olona lina ka mahatsapa hoe inona marina ny ambadikin'io, ambadikin'izany hoe lakilainy fombiazana zany movy mendrika anahy tsika rehetrarehetra zany malala mendrika anahy ny miaina, mendrika anahy mitondra veoity, mendrika anahy reto zavatra rehetrarehetrareto. Fa ny question de zao tsy gratuina zao anao nio, raha mieritreritra gratuit anao de zay mahatonga an'olona maky banky, zay mahatonga an'olona mangalatra, zay mahatonga an'olona, fa misy koa ny olona mahay ny aina ao anatin'ny halatra, misy ny mpamaky banky. Fa maninona ny olona mamaky banky? Satria fantany any amin'ny banky ny misy vola, c'est normal. Fa maninona anao mamaky épicerie? Da misy vola zavatra ohatra zay zany, le zany hoe ny fampahafantaranao hoe aiza misy ny vola de iza ny mendrika an'io. Ny olona rehetra mendrika hanankarena, ny olona rehetra possible hanankarena, ny olona rehetra dia tsy kisendrasendra ny mampanankarena na matafita ohatraohatran'zay le izy. Mety hoe anao any amin'ny varolavana filokana koa nga misy rahaveo fatafahany, mety misy zay fatadidio tsara. Ohatra hoe miditra zany amin'ny filokana izy, mazava aloha zany amin'ny filokana hoe kisendrasendra ny any. Raha ny tena marina zany tsy de mila qualité loatra any, fa hoe chance ho anahy manokana zany, ho anahy entrepreneur zany tsy de mihiny chance loatra, tsy mahay miloka de efa tsy mety aminazy, satria fantatra hoe fahity any aho. Dikan'izay zany nanahy ny fahafantarako ny hoe raha ti hahita vola de hoe ty ampiako an'ity, ampiako an'izao, ampiako an'ity, de mivoaka le valeur. Izy avy ny afaka manatrika an'le fampiofanana ho tanterahany ireo ny fidrosa ireo nanatrika teo alovy afaka miverina manatrika indray a, sa mitovitovy ihany le fampiofanana taloha sy ny atao amin'ny 27 feo amin'izao? Ny fampiofanana ohatra nytony resaka seminaire mahakasika ny hoe lakilen'ny fombiazana tony a eto Madagasikara tsy de misy. Maheno aho misy namana manao an'izay zavatra zay amin'izao. Ny mampiavaka nataoko aloha zany de le fitiavana ho ambadika. Misy ny olona manao anazy ty tena lafo be, tena lafo, de hoy izy zaho hoe tanteraka le soratra hoe ny manana mihamanana, zany hoe zay tsy manana moyen zany ahafahana mahalala an'le tokony atao ahatonga ho mpanankarena zany de tsy possible idirana eo anatin'io seminaire io. Fa ny mampiavaka n'ity seminaire ataoko ty aloha dia seminaire natao ho an'ny olona rehetra. N'iza n'iza anao, raisintsika zero ariary ianao amin'izao ora zao miheno anahy, kanefa anao te iova, zao no tsy ny fahaizana mampiasa vola amin'izao fotoana izao. Anao tsy manina anao raha mitrosa 15,000 ariary, 5,000 ariary amin'olo anankiray hoe ameo 5,000 ariary fa za andeha anatrika seminera ahafahako mahalala ny tokony ataoko, hamaritako ny hoaviko. Fa raha anao te hisotro toaka na te hanala azy de mitrosa vola, zay le hoe tsy fahaizana mampiasa vola. Zay loza anakiray. Dikan'izay zany natao an'olona rehetra rehetra rehetra, satria 5,000 ariary fidirana ao anatiny ao, natao an'olona rehetra. Ny olona efa nanao teo, za tompoko dia mamaky n'ity boky ity ho an'olona fananao teo zany de ity boky ity any ampelatanany amin'izao fotoana izao hoe self discipline na hoe auto discipline na fifehezantena, satria ato anatin'ity nanisan'ny résumé n'le zavatra horesahana amin'ny fotoana io. Vidin'ity boky ity 7,000 ariary nefa izy ity lasa mitokana amin'izao 5,000 ariary fidirana ao anatin'le seminaire, fa ty 5,000 zany loko hoe raha jereko zay investissement zay mety mahazo pizza anakiray nefa tsy mahazo jus, mbola any koa frais. Tiako apetraka zany le fahaizanao mampiasa an'le vola hoe raha mampiasa 5,000 ariary aho mandany adiny roa aho amin'ny toerana anakiray zay efa tarako fa misy ny tokony ataoko sy ny fahasoavako anomanako ny hoaviko, mino vao tafita. Dikan'izay zany averimberina tony zavatra tony na za de mamaky n'ity boky ny soratako ity, tsy vita satria ny fifehezantena na raha anao te hafe hoe zao ny tanjoko isan'andro vo mifomaraina anao de misoratanao hoe za te hahay teny anglisy, za te hana te karama 1,000,000 d'ariary amin'ny desambra, za mila averimberinao isan'andro zany io zavatra io.
zay mahatonga an'ilay izy hoe la loi de l'attraction, hery ny fisotonana moa zany dikan'izany hoe attraction zany hoe ahafahana misintona ny zavatra hitonga aty aminao, satria isika olombelona io dia ny saitsika, zay zao ny saitsika dia sahala amin'ny aimant, sahala amin'ny andrimby, ka ninoninona ny zavatra eritreretitsika raha zavatra négatif de tsy maintsy tonga amintsika eo, raha zavatra positif de tsy maintsy tonga amintsika eo, sahala amin'ny caméléon zany tsika ozy ny mpanora tany amin'izany fotoana zany, ary io zavatra io no ampiasain'olona manan-karena rehetrarehetra. Warren Buffett, multi milliardaire américain, mamaky boky tiako 10 livres par semaine ngamba izy, zany hoe ireo olona mpanan-karena rehetrarehetra ireo, io Facebook zay andanyetsika fotoana betsaka io fa tsy raha miconnecte ao kory ny Mark Zuckerberg, mamaky boky foana izy, comment ahoana natsarana an'ity, ahoana nafana, tsy mitovy am'le fombatsika malagasy na africain hoe de fa io de io ny izy na réhabilitation tsy misy fanavoazana, ka noho izany averimberiny eo eto zany de mbola nasako ny olona nanatrika an'le seminaire mba ho lasa iainanao le izy de ho ampiarinao rehefa avy eo, fa raha tsy voafehinao ny sala mitondra fiara eo, raha tsy voafehinao ny deuxième ny ka miditra ty afara ty, de any amin'ny quatrième zany ianao dikan'izay, mila laninao parkera hoe première, deuxième, troisième, quatrième, ny famerimberenanao an'izay no afahanao mifehy ny fahaizana mitondra fiara normaly koa, dia anasako ho an'ny olona rehetrarehetra le izy, indrindraindrindra ianareo mpianatry ny spoken english course, zavatra misy zokinay a Abrahama menatra ny olona raha vao resaka fampandrosoana no resahana, raha vao zavatra ohatra ny resaka ohatra n'izao za de misy miteny mihitsy ao tokantrano, misy eo milay za miteny aminao ho anao zay mahatsapa an'izay, za mahita an'izany amin'ny Facebook any hoe mahay mitady vola banity, fa za mahay fa anao ve mahay, zay zany le fanontaniana, anao ve mahay sa anao le mitazana foana le spectateur oza hoe zavatra zay zany tsy mety, fa aoko anao mba tsy ho victime intsony, anao ndray no itadiavan'olo vola, fa aoko anao mba mahay tady vola, raha samby mahay mitady vola n'olo folo dika zay zany mitombo ny olona mahay eto Madagasikara, olona tokony izara ohatra anazy ao zao, zaho zao tsy mahavita mandeha any Diego aho, tsy mahavita makany Tamatavy aho, dikan'izay zany raha eto Antananarivo mianatra momba an'io koa anao, tafitanao de mizara de mba misy valiny atsasaranao ambadika ao, satria manofa saly anao, manao boky anao, maninona anao, zany rehetrarehetra zany antsoina hoe fizarana, dikan'izay zany eto de manararao ohatra aloha miantso ny spoken english course, mpianatra atao amin'ny spoken english course depuis 2011 isika zay mahay miteny anglais ka nahita hoe zao ny tombontsoa amin'ny teny anglisy, indrindraindrindra ho anareo zay ividy an'io ticket io zany amin'io amin'ny larobie zao rapitso zany de fa afaka tonga anareo amin'ny spoken english course, premier étage io hitanareo io ny adresy, premier étage porte 102 B amin'ny escalier B nareo tonga mividy an'le ticket 15 000 ariary ny vidiny, anomananao no avinao 15 000 ariary io fa tsy revena anaovana gold na sala amin'izay fa anomananao no avinao, dikan'izay ino ny tombontsoa agnatiny ao, ny tombontsoa agnatiny ao no mampiavaka an'izy ity zany monsieur Abrahama de tsotra, raha anao vidy ticket 15 000 ariary de meko fianambidy anao amin'ity boky miaraka amin'ny DVD ity, zany hoe ty boky miaraka amin'ny DVD fianarana teny anglisy mampiana tena anao, ialana amin'ny excuse zany eo, za tsisy fotoana zany mila mianatra zao, za mahita fotoana aizana teny anglisy zao, omenanao fianambidy amin'ity boky ty 35 000 ariary vidin'ity boky ty, fa rehefa anao mividy an'ilay ticket de lasa 20 000 ariary le boky, zany hoe gratuit indray zany le ticket, zany hoe lasa 35 000 ariary ty miaraka amin'ilay DVD, raha olona hampiana tena anao ka mipetraka ny vato de tsy maharaka ty hianatra ty amin'ny spoken english course, lasa 35 000 ariary miaraka amin'ny DVD izy amin'izay, miaraka amin'ny DVD lasa 20 000 ariary zany ty plus an'ilay ticket 15 000 ariary natao an'olona rehetra ty, raha ianao koa zany te hianatra teny anglisy 210 000 ariary ny fianarana teny anglisy amin'ny spoken english course, 210 000 ariary ray alina soro hetsy 1 050 000 francs 2 mois, fa raha ianao kosa vidy ticket 15 000 ariary de mahazo fianambidika hatrany amin'ny 40%, zany hoe lasa mihena izy 25 000 ariary, zany hoe 25 000 ariary zany koro 2 mois zay tokony ataonao 210 000 ariary lasa mihena hatrany amin'ny 40%, fitiavany zany Abrahama, zaho angamba miteny an'izay, fitiavan'izay zavatra zay iantsoako antsika ny tokantrano any, satria raha fiteny anglisy zany eto aho anisan'ny miteny satria ny fotoana moa tsy ampy
nisany mitena hoe mana 10 minitra tsika mitena hoe to loha somary omenao fotoana satria varotra izy tiky ianarana koa mivarotra mivarotra ao aminareo fa za miteny abrahama le varotrako aminzareo a hanavotana anzareo hanavotana ny malagasy efa mihoatra ny roa alina 20,000, 22,000, 25,000 mpianatra ny anatra tao amin'ny spoken english course ary reo mpianatra ireo efa lasa any an-dafy ny ankamaroany miasa aminao miasa amin'ireny agence de voyage ireny ny ankamaroany ireny tour opérateur ireny miasa amin'ireny centre d'appel ireny ny ankamaroany miasa zany hoe ireny fulgence aloha zany zay directeur ny spoken english course dia efa fier nanampy ny malagasy roa alina firy ny ray aman-dreny misaotra ny tenako ao amin'io spoken english course io ecole antsika io hoe ah de misaotra anao reny fulgence fa nanomboky ny anarany zanako tato natsa nanomboky nahita hoe misy valeur le zaza satria lasa natoky teny izy hoe je peux faire quelque chose I can do this zay no ilany madagasikara eto ao zany dia miantso foana satria ny tenako moa nanao politika ihany ko ary mbola manao politika ihany fa ny anahy zany mampiavaka an'la politika ataoko zany de politika fampandrosoana ary anisany rehefa nanao n'iny zavatra tany amin'ny faritry nisy anay aho dia ny fitiavako ny faritry nisy anay satria za zanakin'olona tambanivohitra mpamboly vary mpiompy za mahatsapa fa raha tsy misy toetsaina vaovao no ampidirinareo mpiompy ireo de ireo mpiompy ireo dia tambanivohitra mandrakzay ny antony efatra amin'ny telopolo taonao zao a nahita hatramin'izao mbola tsy miova ny faritra ny aviko tiako apetraka zany hoe zay zavatra zay ny tokony anana ny mpanao politika eto madagasikara eto dia miantso foana ny malagasy isika zao malaza barea alefa barea malaza za de misaotra ny ekipany barea napiakatra ny lazany madagasikara nitondra ny voninahitry madagasikara ambony kay mahay tsika tsika gravy abrahama isika mahay a fa isika mihitsiny tsy matoko tena ary izay ny lavana ny ty seminera ohatra antony tafaratena izy fijoroana vavolombelona nataona olobe eto madagasikara amin'ity mety misy ve zay fijoroana vavolombelona zay mety izy any io zavatra io aloha fa amin'ity indray mitoraky teo somary tsy de andany fotoana amin'la fijoroana vavolombelona satria ny antony za ihany angamba de efa pirofo za manokana ho atsika rehetrarehetra anao mahita ny latsaky depité za teo raisiko hoe vola avitaiza moa ny latsaky depité afampianarako tena anglisy ny latsaky depité mazava ny vola anampidiriko anatiny aho tiako apetraka zany hoe zaho aho mbola mitsangana eto ary mbola manao ny ataoko mbola manohy ny asa soa tokony atao fampandrosoana ny malagasy eto ao zany miteny hoe za ihany de efa prof hoe rene vilgence tanora zanakin'olona mpamboly fa maninna izy masa fasahina ny mijoro eto zany fasahina no mitsankany devant'olona maro koa hoe zao ny atao raha teo tafita ka eto zany aho de miteny hoe tsy hisy io fa za ihany no anazava sy mety hisy ny video zay miorganizeny zany moa zany mbola lamina eo fa ny tena izy angamba de za ihany no eo amin'io fotoana io ary azo tsika tao any atokantrano any mividy an'io tike io hoanao hoanareo zanakinareo aza zay le teneko to le fampiasam-bola misy amintsika zao fa mieritreritra vacance ny zanakinao nefa miverina donto izy avy any zay foana le rerany manao vacance izy ilaina le vacance fa aza atao vacance elabe kosa satria mampahantra ny vacance elabe le zaza miverina zero tsy aleo ve mianatra anglais izy fampatsevina farany ary aizano misoratra anarana rovina izy iny are fampitsaivana farana araka teneniko teo ty boky ty 35,000 ariary 5,000 sy telo alina ny vidy miaraka amin'ny cd mbola za irery no manao boky tsara be qualité izay teneniko teo grave ny malagasy tsy vo tamin'ny alalan'ny barea vo mahay ny malagasy fa maro ny malagasy mahay ary tsika miara-mirona makany amin'ny fampandrosoana fa tsy miara-mirona makany amin'ny fahantrana ko dia eto miteny hoe 35,000 ariary nefa lasa 20,000 ariary raha mividike 15,000 ariary anao nefa zay 15,000 ariary anao plus unty zay za miteny aminao fa anao tsy mila mpampianatra zany anao ihany no mampianatena de hoy izy ny excusenao sinsisa iny no azavako aminao amin'la seminaira hoe tsy mila excuse ao na raha ianao koa mividike 15,000 ariary dia afaka mahazo 40% fianambidy amin'la cours d'anglais zay miditra isam-bola ao amin'ny spoken english course de aza miandro fotoana anao misy amin'ny volana manaraka aleo manaraka zavatra hitako isan'andro zany manomboka rovina le afaka misoratra anarana de afaka mividy an'izy io ianao manomboka rapitso de rapitso place limité moako ao ami'ny live eo za de mangataky re aza menao aza mitady olona hafa anao ampandroso ny tenanao aza miandro olona hafa anao afaka hijery iza marina anao ko dia tongava tsika rapitso 15,000 ariary zany c'est rien tena raha ividianana jus zany de rava taxi moa zany de fa raha ohatra anao somary olona snoby
andeha rady fa tsy ampy ane zany raha izany no mampanan-karenanao mahatafitanao de ho izy zaho hoe tonga avy ao amin'ny spoken english course indrina ny spoken english course dia mbola spoken english course ihany abrahama no manao fianambidy ohatran'izao fa tsy mahita ekôla hafa anao spoken english course efa ela 2011 ny siany koa de tongava mampahay teny anglisy ahay mampianatra anareo teny anglisy sady 50% ny malagasy nalaza ny facebook any zay tsy haiko nahita any abrahama hoe ho izy paul kagame 50% malagasy tokony mahay miteny anglisy azanao zay fa marina ny ka marina lisy za afaka manamarina an'izay raha ohatra ka nylazainy marina iny fa na tsy nylazainy iny de marina ihany io zavatra io koa dia miantso antsika rehetrarehetra tongava amin'io maro ny offre azonareo raisina amin'ny spoken english course ao aminay fa misy ny antsoina hoe technique de guidage raha hoan'ny olona fa mahay miteny anglisy na mahay français afaka manao koa inscription amin'io zavatra io ka dia tongava énergie sora antsika i rené fulgence directeur ny spoken english course ary coach en développement personnel miaraka nasaina amin'n'ity alina ity dia soronay koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany velomatompoko.